Faly miarabantsika fanaraka an'ity serasera telo minitra ity indray a misy hira mandeha zany hiran'ny Andrina Zopanage Voromby zany hira manaingoaingon'ny fiara am'izao arivarivo zao a elaela sy nanao serasera telo minitra noho ny fahasahiranana kely satria mikorotandrotana kely zany aloha amin'izao fotoana zao a noho ny antony isan-karazany anisan'izany anton'izay goavana indrindra ny iovako asa zany hoe tao anatin'ny 10 taona zao nanao asa anankiray dia mba nanapa-kevitra zany ifindra asa mbola tsy fantatra hoe inona le asa anankiray fa dia miova fotsiny alongany akaina kely mety eo amin'ny embolana eo zany mijanonjanona maka aina aloha taorianan'izay 10 taona ny asana mafy zay dia aorianan'izay anao zavatra vaovao misy fiainana mety miovaova zany eto fa ny serasera telo minitra izahantsika tohizana trano zavatra anisan'ny nanaitra nahako tamin'ity siam-piainana ity siam-piainana zany expérience de vie tamin'ity asa anankiray nataoko ity zany dia ny hoe anisan'ny zavatra netiko tao anatin'ity sehatry ny fiasana ity zany ny fahatsorana amin'ny asa ny zavatra tena tadiaviko zany hatramin'izay dia ny vokatra ny résultat misy lafiny tsara sy misy lafiny ratsy ilay izy satria matetika zany ianao rehefa ohatra ka tsy mifantoka afa-tsy amin'ny vokatra zany hoe lafiny ratsy ny alongany rehefa tsy mifantoka afa-tsy amin'ny vokatra dia mety hoe azo vokatra tokoa fa zany hoe tsy hitanao zany ny tsirony eny am-pandehanana ohatra zany ianao miasa tsy manao afa-tsy mitady vokatra dia eo ampiasana ianao tsy mahita tsirony fa ny tsirony zany mitotona ny amin'ny farany daholo rehefa tonga le vokatra zay foana zany matetika nahavoanahako ary hitako hoe lafy ratsiny zany zay fa ny lafy tsara mazava ho azy dia hoe concentré zany ianao tsy mijanona ianao raha tsy mahazo vokatra zay zany ny zavatra anankiray samy manana fomba fiasany tsirairay zany ny sasany miasa ohatran'izay nataoko zay dia ny sasany indray miasa manao hoe fiainana milamina zany ny fiainana rehetrarehetra izany hoe samy ho tonga amin'le vokatra ihany fa eny an-dalana izy maka milama tsy mistress zay zany anisan'ny fiainana anisan'ny tsara zay hitako hoe mbola tsy tena nananako fa variana loatra amin'ilay mitady vokatra dia zay ngambany zany mandritra n'izao fitsarana kely zao no ezahana atao mahafinaritra zany dia hoe vita arak'izay tokony izy foana ny zavatra natao hatramin'izay fa ny olana kely indraindray ianao zany mistress manenjika an'ilay vokatra ho tsara fa tsy mahita tsirony eny am-pandehanana dia fa ndray zany nizara taminareo an'iny zavatra iny ilaza zavatra personnel tsy kelikely iny ako tsy hoe personnel ao anako moa zany fa araka ny teneniko eny ana vlog dia ohatran'ny blog ihany hoe ny fiainako tantaraiko aminareo tsy dia misy zavatra inona loatra dia manome fotoana anareo manaraka indray arany dia loma tompoko